toy indray ny mety toetry ny andro ny an-dranomasina ny alahady 8 jona amin'ny anora maraina hatramin'ny alatsinainy 9 jona taona 2022 amin'ny enora maraina. Foana ny fampitandremana mahakasika ny alondrano na izany na tsy izany aza dia mbola mitoetra trany ny fampitandremana momba ny amafin'ny rivotra any amin'ny tendrony avaratra sy morontsiraka avaratra atsinana ny Madagasikara noho ny tanjaky ny avaratra azy. Mahazo fampitandremana miloko mena araka izany ny any amin'iny fahatriny satria manodidina eo amin'ny 5-20 kilometatra isan'ora ny amafin'ny rivotra. Entanina foana ny rehetra mba anaraka tsakany sandava ny toromarika eo ameny ny manam-pahefana ny fotony mba hisoroana ny loza mety isy eo. Ny toetry ny andro amin'ny morontsiraka atsinanana tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona angotsy. Anorana malefaka ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 570 kilometatra isan'ora. Ananika 5-10 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra. Aherin'ny ranomasina amin'ny ankapobeny avy ny onja 2 metatra sasany hatramin'ny 3 metatra. Tanjona angotsy hatrany manoro. Anorana malefaka somary miatoato ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra morontsiraka. Anonja be ny ranomasina avy ny onja manodidina ny 2 metatra. Manoro hatrany taolanaro. Andrahoana mahalana ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonja be ny ranomasina avy ny onja 2 metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona vohimena. Andrahona mitsitokotoko na ibalika amin'ny masoandro ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 570 kilometatra isan'ora. Anonja be na aherin'ny ranomasina avy ny onja 2 hatramin'ny 2 metatra sasany. Ho an'ny morontsiraka andrefana tanjona vohimena hatrany amin'ny tanjona ankaboma. Ibalika amin'ny masoandro ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana miandalana ny tolakandro ka manodidina eo amin'ny 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora hatrany. Adimy mpanonjana anonja be ny ranomasina avy ny onja 2 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona ankabo hatrany amin'ny tanjona vilanandro. Ho maina amin'ny ankapobeny ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonjana anonja be ny ranomasina avy ny onja 2 hatramin'ny 2 metatra sasany. Tanjona vilanandro hatrany analalava. Andrahoana vitsina ibalika amin'ny masoandro ho avy atsimo atsinanana ny rivotra maraina sy ny alina ka ho 30 hatramin'ny 70 kilometatra isan'ora. Iovaova kosa ny tolakandro ka manodidina eo amin'ny 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonjana anonja be ny ranomasina avy ny onja atsasametatra hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2 metatra sasany eo anelanelan'ny mahajanga atry analalava. Analalava hatrany amin'ny tanjona bobaomby. Ibalika amin'ny masoandro iovaova amin'ny fitsokan'ny rivotra manakaiky ny Anosy be ka manodidina eo amin'ny 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa any ankafa ka ho 30 hatramin'ny 570 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina avy ny onja atsasametatra hatramin'ny 2 metatra.